Mi tara ni reo a tatana tobintsolika total amin'izao fotoana izao noho ny fitantanana tsy mazava nataon'ireo mpitantana efa nisy ny fitorenana napetraka saingy ahina ny ampikatso ny fanadihadiana ny fikasan'ireo mpitantana hivoaka ivelan'ny Madagasikara. Fanadihadiana vola ravoavy sy tsiry rakotoarso. Tompontsolika total maro manerana nosy no trapaseranana amin'izao fotoana izao ary misy mihitsy no voaterana nankatom-baravarana raha ny fitorinana nataon'ireo mpitantana tompontsolika. Faseranana izay efa mambolana maro ary napetraka ireo mpitantana tompontsolika fa vokatry ny fitantanana tsy mangarahara nataon'ireo mpitantana. Manoloana io indrindra dia nametraka fitoriana ireo mpitantana tompontsolika noho ny Italia Jeneraly sy Italia Arabaratra voapaingotra ao anatin'izany dia nisy ny fandrarana azy ireo tsy hivoaka ny sisitany Madagasikara navoaka ny gouvernement taraka ny fanapa-kevitra laharana aohatra 20 mid bara SG bara DGAT bara DIE bara SCM izay navoaka ny 4 septambra 2020. Fepetra raha ny tokony ho izy mihatra mandrapavita ny fanadihadiana mikasika izao raharaha izao. Ankehitriny anefa dia mandehibe ny feo amin'ny mety ondranandreo teratany vahiny ireo any ivelany ka mety ampikatso ny fanadihadiana. Miantso arak'izany ny tokony anarahan'ny tompon'andraikitra malagasy akaiky ity raharaha ity ireo mpitantana tompontsolika.